Hita ve ny telefoniko e? Afaka mipasa koa zany zay. Avato anareo fa za manao en direct a. Malaky nareo zany. Bon, faly miarahaba antsika iaby iaby i Black Nadia. Elaela zaho tsy hitanareo, maro nareo mpankafy manao an'izao hoe ay anao Black, Black Nadia iha tsy hita sasy. Nanino iha toy Black Nadia? Nanino Black Nadia tsy tsy manahaky taloha? Nareo avao nanova anahy. Nareo no nanova anahy. Fa na izany na tsy izany, isaorana anareo ihany koa anefa izay rehetra rehetra izay fa nanana fotoana nitoniana sy nandinihana tsara i Black Nadia. Tena nanana fotoana nandinihako tsara mihitsy aho amin'ny maha Black Nadia anahy. Fa ny erreur-ko kely, anaiky resy hono aho. Hum? Anaiky resy hono aho. Avelako hono le nahafantarana anah, na Black Nadia anah. Hozy izy aho satria natahotra foana, mipitrapitra foana, miafiafy foana, nefa za dia mba olombelona mitovy amin'ny olona rehetra rehetra. Non. Tsy ekeko intsony. Tsy ekeko intsony. Tena tsy ekeko intsony. Ampy zay. Nisy fotoana nandinihako koa za. Coucou Big. Bisous Big. Na i Big ara na any Amerika any an. Ohatran'ny hoe tafiteny anao za nadako tiako fa na i Big any any Amerika any miresaka amiko hoe Nadia fa naninona anao? Qu'est-ce qui se passe? Mila anao zahay. Oui zanako mbola manao vidéo anie mama bisous. Naninona anao ozy Big Nadia? Mila anao zahay. Dia za moa nitaraina tamin'i Big e. Big e, ohatran'ny fa tsy te hahavita mozika aty. Non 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 ozy Big. Non Black Nadia, mila anao zahay. Nga anao rery ny olombelona? Nga anao rery ny olona manao erreur? Mbola azo lazaina hoe tsy manao erreur anao ozy izy fa mba mijoro amin'ny euh, fahamarinanao indraindray nefany a ianao le maimbo hoditra. Tsy manaiky an'izany za ozy Big, miverena anao Black Nadia. Coucou Ayona Edge. Miverena anao Black Nadia ozy izy. Hiverina za rangaha. Hiverina za. N'inon'ino raha tenenin'olo, hiverina za. Be dia be ny anatra voaraiko. Fa le Black Nadia kosa tsy azo fafana. Nametraka tantara za. Ho kosehin'iza zay tantara zay? Tsy azo fafana ary tsy ekeko. Merci Naedj. Tsy azo fafana zay. Saika nanaiky resy aho. Non, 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 non. Isaky ny mamoaka zavatra anankiray fa mi-commence lany pasy atoy. Misy compte fake mandefa ao 50 mitsotsaka ahy. Amin'izay zaho resy dia mihemotra. Niainako daholo zany zavatra zany. Mba te hanandrana hanandrana gadona hafa i Black Nadia. Tsy maneva anao zao. Eh! Ma chérie, manino maneva anah kopy voloko anany io? Manino maneva anah kavina ko? Hitanao maneva ahy loatsy le raha ataoko de halanao. Tsy voatery ho tsara anie ny zavatra atao e. Hum? Fa le mankafy de mankafy foana, zay tsy mankafy ah de manaratsy foana. De saika diso aho raha hihemotra. Za tsy hihemotra. Ampy zay. Ampy zay. Avoakako zay tiako atao na gadona io na io na reggae io na afro pop io na afro beat io na inona io avoakako daholo satria be dia be ny olona miandry an'izay. Hozy izy nareo hoe, avereno ihany le décalé. Eh mais oui, décalé eo foana. Fa tsy manakana anah tsy hanao zavatra ze mba tiako indraindray. Za tsy hanaiky resena tsony. Nisy moment za teo nisy repos an, eo ambony fandriana ohatry ny olona misy mamosavy ireny. Nanana fotoana nandinihako za hoe nagnino lahy izaho toy io e? Mila anah ny public-ko. Mila anah ny vahoakako. Hum? Tsy hanaiky tsony Black Nadia. Misento mihitsy aho mahita anao mijery anah Tansimena. Bonsoir zoky. Tena faly aho mahita anao manaraka ny en direct-ko. Hipody aho. Hipody aho. Chance omen'Andriamanitra anah zao dia andeha ho potehiko. Ho potehin'ny hafa. Dia hanaiky an'izay za. Hipody aho. Peu importe zay gadona avoakako eo. Zay nge ny hiranay any amin'ny Spotify e. Any amin'ny YouTube. Fa ianao le manaratsy anay ato, tadidio fa hinananay vola zany Spotify sy YouTube zany. Dikan'izany tsisy manakana anah tsy hamoaka an'izay zavatra tiako avoaka. Dia manomboka izao zany ny anatra raisiko an, tsy mamaly ny ratsy an, fa ampidiriko ato dia avoakako ato. Fa ny olako taloha manko an, manana faiblesse aho, olombelona za, mahatsapa marary aho dia indraindray tsy zakako le izy an, dia mba mamaly aho. Hay kay zaran'le olona tsy tia anao kay mahita anao mamaly. Vao mainka hinanany anao le anao mamaly iny. Fa za zao tompoko efa nandray lesona be da be. Efa nandray lesona be da be. Azonareo zay? Hiverina za. Na hanao slow, na hanao inona, na hanao akanjo takin'inona, fa ny mamoafady ihany angamba no tsy ataoko. Satria ny zavatra tsapako zao Black Nadia, na manao zipo lava aho mbô critiquer-na foana. Misy ara ny sasany manao paozy tsy fatapatako tsisy mi-critique. Dikan'izay an. Miala tsiny an, ratsiratsy le réseau wifi ato aminay. De ohatrohatran'izay izy io ry public hajaina. Tena miala tsiny. 15 taona zany hira, 15 taona nandalo sedra an. Merci Tansimena. Tena miala tsiny. Feno be loatra ny foko satria raisiko am-po be le tenin'i Tansimena hoe n'abandonne jamais Black Nadia. Fa tena tiako ho tsapanareo hoe mafy ny sedra niainako teo a. Tena mafy, saika hihemotra, tena saika hihemotra. Tena saika hihemotra. Hoe ampy ny mozika, tsy hanao mozika intsony aho. Fa misaotra anakahery, misaotra zoky vavy danse mena. C'est grâce à toi koa moa nahatonga anah mpihira satria noho ny fankafizako anao hatramin'izay na pe na dia inona ny zavatra nandalo. Fantatrao tsara zany taiza ny départ-ko fankafizana anao danse mena. Dia za lasa nihira. Nandalo moa zany fotoan-tsarotra. Lasa samy nanana ny toerany. Be dia be ny zavatra hita anaty monde ny muzika fa ho ela velona antsika mirahavavy. Ka zay zany le zavatra mandalo. Dia mafy be mihitsy le coup nahazo anah faraparany teo. Merci Alano. Tena mafy, tena mafy nahazo anah farany teo. Dia hoe ah, calme aloha Nadia, zao aloha Nadia, dia nangalangalaka saina. Mandeha mi-tourner ah. Mandeha mi-tourner ah, tena mandeha mi-tourner ah, ary tena isaorako ny Tompo fa tena mbola anatin'ny mafana ny tournée-n'izany atao hoe Black Nadia zany. Fa somary tena hoe tsy hita mihitsy aho teo. Na clip. Hoy zanako, hoy ma chérie. Vonona hamoaka hira. Hamoaka hira. Hira tsy gadonako mihitsy. Hira tsy mondiko mihitsy araka ny lazainareo hoe tsy mondinao. Za ny artiste afaka ataoko izay rehetrarehetra azoko atao e. Ary za Black Nadia tsy tsara feo fa mba mahavoafehy ihany ny gadona indraindray. Mba voafehiko ihany ny gadona indraindray. Ka hira andeha aboakako an, tena hoe gadona tsy ampoizinareo fa rehefa nataoko ny dinika hoe inona no manakana anah tsy hanao an'izany. Tsisy. Tsisy manakana anah tsy hanao an'izany. Dia avoakako izay hira izay. Sanatria ny vava tsy ah mila buzz koa izy ity. Ah efa tsy any tsony tsika zao. Tadidio fa tsy manam-potoana hamaly anareo tsony za. Hein? Tsy manam-potoana tsony hamaly an'ireo tsy tia moa zany e. Ity ny coupe na Black na Diana dia décider oui zanako. Merci ity voninkazo tamin'ny zanako. Décider hananao an'ity coupe ity androany. Ity na Black na Diana ity coupe ity. Dia hoy za hoe hanao en direct za androany eh. Fa mipetako voloko na Black na Diana ity. Hum? Taiza foana hatramin'izay? Very ve? Tsy very fa le miaina anatin'ny mozika tsy mora. Miaina anatin'ny mozika tsy mora. Fa zay rahavako a, tsika olombelona mandeha tany a, mety hoe tsy tonga lafatra indraindray. Fa na ianao io koa tsy tonga lafatra mitovy aminà. Fa tadidio fa ny vato natoraka anao anà hatramin'izay ipetrahako ato ity. Izy ipetrahako ity. Mba tsy mahamenatra mba ngedangeda mahomby anay mianaka izy ity. Mahomby anay mianaka. Dia izao chance omen'Andriamanitra zao dia ho potehina ray minitra. Hum. Tonga saina. Non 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 non. Inona ny tena toetrako? Ny toetrako ato anatiko ato an. Olona zay vao za. Olona zay vao za. Zay foana ny toetrako. Zay tsy midika hoe tsy hanao tsy hanao tsara olona tsony za. Fa nefa kosany an, za amizay aloha vao olona. Za amizay vao olona. Za amizay kosa aloha vao olona e. Ampy zay. Ny soa vitako tsy anenenako an. Na tamin'ny mpankafy na amin'ny namana sy ny ohatran'izay. Tsy tsy za no tena hoe misy jery fa mba haiko kosa ny nataoko. Tamin'izany aho le nandalo sedra be da be regny, ah tena hoe marary ny foko zany de mba mamaly aho, oh re olona mba zakanareo ve ny zavatra mahazo anah, raha ataoko ny zavatra ataonareo anah ve za zakanareo. Zay ny zavatra niainako tamin'ireny. Fa mbola dominy ny cyclone avy any. Pam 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 pam. Ah! Ato an-trano ato. Ato an-trano ato. Mais bon, c'est fini. C'est fini. Nateraka ny handresy aho fa tsy ho resy. Nateraka nandresy aho fa tsy. Mamerina fialantsiny foana fa ratsy be ny réseau. Io anie amin'ny fiainana tsy hoe mihaino vavan'olona e. Fa makarary io, marary io. Mora aminareo manko no miteny hoe aza mihaino vavan'olo ô zao. Tsy aminareo le cas. Fa marary io. Imagineo nareo reny zavatra niainako reny zany raha niainanareo tsy zakanareo reny. Marary io. Tena marary io. Marary io ohatran'ireny voatsindrona antsy ireny ianao mandeha re misy fery tena hoe marary. Fa ampy ny fotoana nandraisako nandraisako nandray nandray fepetra kely aho naka aina kely mihitsy aho nandinika. Hoe fa ahoana e? Fa ahoana Black Nadia? Tsy nantsoiko amin'ny anarako hoe kanto mihitsy aho fa hoe fa ahoana Black Nadia? Fa ahoana ity manaiky resy ity? Nateraka ho mpandresy isika. Dia tsy miraharaha intsony fa za fotsiny tsy manam-potoana hamaly intsony. Avoakako eo ny hirako dia niniana tenenao efa mananao foana, efa tsisy pasy, efa la morsa. Oui, ianao no miteny hoe la morsa. Fa ny ny an'arivon'olona tsy miteny an'izany. Dia izay ilay izy. Fa misaotra anareo nankafy foana hatramin'izay ka hatramin'izao. Misaotra anareo nankafy foana hatramin'izay ka hatramin'izao. Afaka aho, afaka aho, afaka ny gadrako. Nandevozina taloha fa amin'izao kosa aloha tsy hanaiky intsony ramatoa. Zay zany izy io ka. Tsy hijanona ela be eto aho. Fa hiverina amin'izay aho. Hiverina amin'izay aho. Na i décalé a, na i slow a, na i reggae a, na i dancehall a, na i afrobeat, na i afropop, na na blues. Hiverina aho. Zay zany izy io. Dia mankasitraka anareo izay nanaraka an'ity vidéo fohifohy niaraka tamiko ity. Faly anie aho hitanareo, tena faly. Tena faly aho. Tena faly aho. Misy zavatra mi-dégage be anatiko ato tena tena mi-dégage, tena hoe mi-dégage. Tena mi-dégage. Fa tsy mora ny miaina. Dia mba anatra kely izany no hamaranako kely an'ity vidéo-ko ity. Ampodiny na dia andraiko hoe za tsy tonga lafatra an. Olombelona. Tanora za teo an, miha mitombo ny taona. Tsy milaza akory aho hoe antitra fa rehefa miha mitombo ny taona, miha maro ny expérience, miha maro ny sedra andalovanao dia raisinao ho anatra iny expérience izay andalovanao iny. Ka ny raha tiako hananarana anareo dia tsotra be. Mahaiza manararaotra fa fiainana mandalo. Ho antsika eny e, ny olona manko miteny foana sarotra ny fiainana, sarotra ny fiainana. Tsy voatery ho sarotra ny fiainana fa ianao maka sarotra azy. Ianao maka sarotra azy. Azonareo? Aza sarotina fa mihemora ho azy io. Dia rehefa misy tanjona anankiray tianao tratrarina dia tratraro hatramin'ny farany. Todinao io. Vitan'olona ve tsy ho vitanao? Vitanao. Mahaiza manangona. Mahaiza manangona. Mahaiza misafidy izay objectif, mahaiza misafidy hoe inona priorité amin'ny fiainanao. Satria indraindray io chance io mandalo koa indraindray raha vao tsy hainao misy mitape an'iny chance mandalo iny an, dia any izay. Fa mahaiza, mahaiza. Dia ny lesona noraisiko izao hoe mila mandefitra, dia souple, dia tsy mamaly. Zay, zay ny lesona noraisiko nandritra an'izay volana maromaro izay. Nandritra an'izay volana maromaro izay. Dia mahaiza miaina amin'izay zavatra kely fohifohy noteneniko izay. Zay izy io fa ohatran'ny tsy te hiala eto aho nefa ny tsy maintsy miala ihany koa aho. Ny andro efa alina tena ray aman-dreny, reny hampatory zaza fa mankasitraka foana foana dia misaotra nareo tia ahy, za koa tia anareo. Zanahary hitahy antsika iaby. Black tsy maintsy mandresy.